Raha ivana kosa ny faran'ny herinandro lasa teo dia nisy ny famaizan'ny Fitsarana atao amin'ny tanàna Mahajanga. Eo ihany koa ny favakisan'ny fampanoavana atao amin'ny tanàna Arivonimamo tao. Raha ny nambaran'ny teo anivon'ny ministeran'ny Fitsarana dia efa misy ny fanadihadihana atao manokana makasika izay andrasana fatratra moa ny valin'izay fanadihadihana izay ahafahana manombatombana ihany koa ny zavatra very teo anivon'ireo toerana ireo. Tsy dia misy fanazavana aloha azonay atao hatramin'izao satria mbola eo fanaovana ny fanadihadihana. Rehefa mivoaka izay hita hoe inona ny tena antony na tonga n'ilay famaizana. Ny momba ny fahavakisany tao amin'ny fampanoavana Arivonimamo dia ny rahantsika malala fa nisy olona efa tratra. Fa mbola hojerena hoe tafaverina ve ilay zavatra very sa tsy dia. Ny tatitra azo fotsiny aloha ambava dia resaka ordinateur. Ny efatran'izay mbola hojerena moa izy hoe nisy zavatra hafa. Fahasambana Mahajangana efa naneraka any ministera ka rehefa miverina zany ireo ireo dia hita izy hoe inona no zavatra very, inona no zavatra may. Ka raha tsy tafaverina zareo iraka zany sarotra be ny teny hoe zao na zao.